an-tokantrano any. Androany tsika dia hanao sauce béchamel, dia ny sauce béchamel faran'izay mora indrindra. Zavatra ilainao dobera, ronono, lafarine izay tianao na maïzena na tena vrai farine na vrai farine. Ny maha samy hafa anazy kely fotsiny ny maïzena somary maivamaivana fa lafarine somary mavesavesatra. Dia muscade fa nenà tsy asiako muscade androany aho fa ataoko coriandre ny ao anatin'ny sauce béchamel-ko. Izay ary dia araho ary. Dia atsonika anao aloha ny dobera, dobera filelako eto ny fatrany a, 50 grammes na 40 grammes izay tianao a. Dia ny maïzena indroan'ny sotro. Dia atsonikako aloha ny doberako. Rehefa vita tsonika ny dobera, vita tsonika ilay dobera dia ararako ny maïzena dia aroaroako alongany ataoko izay fangarony tsara. Vita fangaro tsara izy io Dia alatsako ny ronono miaraka amin'ny fouet foana a, tohiheko foana ilay izy, afangaroko foana, ahariko foana. Dia afaka tonga dia asianao izay hanitra tianao na poivre io na na curry moa muscade ny fanaovan'olona azy fa nenà androany a ataoko ravina maitso satria namboatra lasagne aho. Dia aroharoana foana ilay izy a, aroharoana. 50 centilitres zao ny ronono nataoko ato satria tena namboatra sakafo be sauce béchamel be aho rehefa avy eo. Dia afangaroko ilay izy a. Dia mandra-pafana ilay izy a, dia madity. Hitanareo amin'izao moa izany a, jereo tsara fa vita ny sauce béchamel antsika. Ny antony hanangarongaronana anazy a, mba tsy hipetahany a. Jerena ilay izy e. Tena madity tsara an! Afaka ataonao amin'izay sakafo tianao amin'izay an! Afaka asianao sira, afaka asianao poivre izay tianao an! Dia izay ary ny androany an, dia amin'ny manaraka indray. Hitantsika amin'izao fa tena mora be manao sauce béchamel an! Tadidio tsara fa zavatra ilaina lafarinina, dobera, ronono an! Afaka ataonao à l'inverse koa ilay izy, alainao ny ronono dia afangaronao tsara aloha ny maïzena na lafarina, afanainao amin'ny afo, asianao dobera. Na raha ohatra ianao tsy manana dobera afaka ataonao menaka ilay izy. Fa somary ny lanjany, ny mahatsara ny dobera manimanitra kokoa sady matsiro kokoa. Izay ary no ela dia mirary soa antsika rehetra amin'ny manaraka indray.